Ie. Aty amin'ny ville aty zao zay mandehandeha ohatra mba malalaka ny lalana. Natahotra ouais le anankiray. Eny. Natahotra inona indray? Le inona moa e? Le slip. Ah, le maillot. Maillot an'i Olympe. Zay zay ry sena hijanona amin'izay. Eh, efa tsy tafijanona intsony Sao dia mba tsika. hijery vente en ligne. Ah, va tsy hoe mandeha dia zao tonga dia vente en ligne. Ndao aloha fa hanao caleçon zany Olympe e. Ie, niakatra aty amin'ny ville aty tany zay fa hoe tsy dia mamay be intsony ny embouteillage. Dia tena malalaka. Lasa nandeha daholo koa angamba lasa nandeha vacances daholo nareo fa zay mbola taraiky kely fa zay koa andeha. Fa tsy andeha lavitra fa akaikikaiky ihany. Dia aiza moa zany tsika zao? Ataovy recherche hoa le hoe aiza no misy yaourt tsara eto amin'ity Antananarivo ity. Mitady bon plan yaourt tsara zany zay eto amin'ity Antananarivo ity. Misy anankiray aloha zao hitako tena tsara be fa zany hoe c'est trop loin. Aiza? Any amin'ny Nathan. Ay. Any amin'ny clinique Nathan misy yaourt tsara be, tena tsara, tena crémeuse, tena tsara e, tena wow. Yaourt ça va. Ah, dia ao amin'ny Zay io. Eto anaty tunnel zay teo iny ah. Dia ao amin'ny anona koa, ao amin'ny amin'ny Kots. Amin'ny Kots koa tsara be fa zany hoe tokony ampitombonareo kely ny production an'ilay izy fa zay rehefa tonga any ny atoandro dia tsisy tsony foana. Ie, le production an'le lait. Production an'ilay lait. Production an'ilay yaourt. Le yaourt tena. Inona ny zavatra soft hohaninao? Nanao le bubble tea yaourt. Zay. Yaourt. Eny efa haka zava-drehetra amin'ny selfie tsany avy eo. Ndao ary. Zay. Inona ny ato? Bubble tea. Ah, ito bubble tea. Ito le bubble tea. Bubble tea yaourt. Bubble tea yaourt hono. Ay, lasa aloha. Zao. Bubble tea yaourt. Ato amin'ny Gastro. Tenana glace. Glace en chocolat sy yaourt confiture. Mafana koa moa. Zany ny andro dia lasa ohatraohatran'izay le feeling. Tena mafana be mihitsy. Ka eto amin'ny Gastro zany ny akaiky anay dia lasa manandranandrana kely anay efa ela be aho tsy tato amin'ny Gastro ianao ve na tato amin'ny Gastro? Ah, Efa ela? efa ela. Dia aleo aloha hisakafo. Hoe ahoana? Hoe ahoana? Le trend vaovao iny zany. Mbola hanao milay be aho. Mbola hanao milay be aho fa mbola mila fahavononana fotsiny aho amin'ilay acting fa dia tiako araraotina kely an hoe efa quatrième jour zao a nanaovako an'le Lissage. Le lissage brésilien tany amin'ny Regina's Beauty a. Tena teneniko anareo fa tena mbola ohatran'le volo tamin'le vao natao iny a le volo. Jereo fa tsisy miorina le volo kely eto na ny iray ary. Quatrième jour a dia mbola ohatran'le volo tamin'ny natao le tamin'ny samedi iny ihany le voloko hatramin'izao. Tsemboka nefa na tena je vous dis fa tsemboka amin'ny alina amin'ny zazakely a, mafana ny andro a, dia zay foana manko le mampikizitina anahy tsy hanaovako volo rehefa mafana ny andro hoe Simba fotsiny. Simba fotsiny le very fotsiny ny vola fa androany ihany dia simba le vola nefa tena tenako anareo fa jereo tena ça en vaut le coup reto a. Dia androany a ino ty publienao? Androany angamba. Androany dia androany sy rapitso, androany 26 a sy rapitso 27 a. Mbola afaka makany zany nareo rahampitso tontolo andro fa hanao an'le lissage brésilien, promotion 120 000 ariary. En temps normal, raha ohatra ka fohifohy ohatra ny volonao any, 150 000 ariary. Raha lava be tonga hatrany 375 000 ariary le izy, fa zao na lava na fohy le volo, 120 000 ariary daholo zay. Sao de tara. Sao de tara. Ny anahy ve zao ty voloko ty ve zao azo atao lissage raha ohatra hoe makany? Ie, azo atao io, azo atao foana zay rehefa misy volo lavalava kely. Andeha hanao lissage angamba ry zalahy. De lasa le manao ohatr'izao be io. Je te conseille pas koa aloha zao ihany ka. Aingako zany, za koa ve hanao an'izany? Ie, sady mandeha any moa ny resaka momba le publication anay iny moa, le hoe resaka tantara efa manomakomana kely zay, efa nisy nandefa be da be mihitsy. Misaotra anareo rehetra aloha zay efa nandefa, de efa nanomboka namaky zay a. De tsara fantatra moa zany fa anonyme daholo zay tantara lefa ato amin'ny pejy a, de ho ampiasainay a arak'izay moa zany le lazaina iny hoe ampiasainay a amilay toy n'ilay podcast anay zay antsoina hoe Tsiambaratelo. De zay moa zany no anisan'ny sujet resahany ao anatin'le izy a, resaka tantaran'olona ara-pitiavana indrindra indrindra, fa tsy manakana koa nefa zany raha misy thème hafa fa azo atao daholo zany e. Zay fotsiny zany no tena tiako lazaina zany a. De mankasitraka be da be ho an'ireo zay manome fahatokisana anay a mitantara tantara ao anatin'ny commentaire andreo izy a, ao anatin'ny MP na ao anatin'ny DM. Ny ato moa zany mandeha any ny sary. Miandry kaly. Ohatrany tsara le bubble tea a. Tsara. Ino moa zany le zavatra tsakotsakony reny na le bubble? Zany ohatrany maninona bambou moa zany zala. C'est bien. Amin'le andro mafana, mangatsiaka indreo za, amin'le andro mafana koa ohatrany te hisotrosotro zavatra mangatsiaka foana. Dia nefa raha izany ary aza adino ihany ny manao sport sy ny sisa sy ny sisa. Mila mihetsika zany rehefa ohatra hoe misotrosotro. Mbola misy tenenina? Hoanara ny glace. Zay zany? Mazotoa?